Mais il faut 5 ans pour former un infirmier réanimateur, 10 ans pour former un anesthésiste. Il n'y a pas de solution magique, ce n'est pas en quelques mois que nous pourrons créer véritablement une capacité totalement différente. Nous ne pourrons pas non plus, compte tenu du fait que les autres pays européens sont saturés, faire appel à une main-d'œuvre étrangère à court terme. Du reste, quand bien même nous pourrions ouvrir beaucoup plus de lits, et malgré l'effort de doublement que nous avons réussi, qui peut sérieusement vouloir que des milliers de nos compatriotes passent des semaines en réanimation avec les séquelles que cela implique sur le plan médical? Quelle est donc aujourd'hui la bonne stratégie à retenir? Confiner les plus âgés, les plus vulnérables, tester, alerter, protéger, augmenter les lits de réanimation. Aucune de ces solutions n'est suffisante en l'état actuel. Il faut aller plus loin. Après avoir consulté les scientifiques, dialogué avec les forces politiques, économiques et sociales, après avoir échangé aussi avec tous nos partenaires européens et pesé le pour et le contre, j'ai décidé qu'il fallait retrouver, à partir de vendredi, le confinement qui a stoppé le virus. Tout le territoire national est concerné, avec des adaptations pour les seuls départements et territoires d'outre-mer. Mais parce que nous avons appris des événements du printemps, ce confinement sera adapté sur 3 points principaux. Les écoles resteront ouvertes, le travail pourra continuer, les EHPAD et les maisons de retraite pourront être visitées. Quelles seront les règles de cette nouvelle étape? Et le gouvernement, demain, les détaillera lors d'une conférence de presse. Il y a d'abord ce qui ne changera pas par rapport à ce que nous avons vécu au printemps. Comme au printemps, vous pourrez sortir de chez vous uniquement pour travailler, vous rendre à un rendez-vous médical, pour porter assistance à un proche, pour faire vos courses essentielles ou prendre l'air à proximité de votre domicile. C'est donc le retour de l'attestation. Comme au printemps, les réunions privées en dehors du strict noyau familial seront donc exclues. Les rassemblements publics seront interdits. Et vous ne pourrez pas vous déplacer d'une région à l'autre, à l'exception des retours de vacances de la Toussaint. Et donc, il y aura une tolérance durant ce week-end de retour pour que chacune et chacun puisse revenir de son lieu de vacances, pour que les familles puissent s'organiser. Les commerces qui ont été définis au printemps comme non essentiels, les établissements recevant du public, notamment les bars et restaurants, seront fermés. Comme au printemps, le quoi qu'il en coûte, cette réponse économique parmi les plus protectrices du monde se poursuivra. Elle sera même plus importante qu'en mars pour nos petites entreprises fermées administrativement, avec la prise en charge jusqu'à 10 000 € par mois de leur perte en chiffre d'affaires. Les salariés et les employeurs qui ne peuvent pas travailler continueront quant à eux à bénéficier du chômage partiel. Et nous compléterons par des mesures de trésorerie pour les charges, les loyers des prochaines semaines. Et un plan spécial sera fait pour les indépendants, les commerçants, les très petites et moyennes entreprises qui, je le sais, redoutent plus que tout les prochaines semaines. Par rapport à mars-avril, nous avons, je le disais, appris et nous avons progressé. C'est pourquoi certaines règles vont évoluer. D'abord, nos enfants ne sauraient être durablement privés d'instruction, d'éducation, de contact avec le système scolaire. Trop de conséquences, trop de dégâts, en particulier pour les plus modestes. Les crèches, les écoles, les collèges et les lycées demeureront donc ouverts avec des protocoles sanitaires renforcés. Les facultés et établissements d'enseignement supérieur assureront à l'inverse des cours en ligne. Partout où c'est possible, le télétravail sera à nouveau généralisé. Mais, et c'est une seconde différence par rapport au printemps, l'activité continuera avec plus d'intensité. Ce qui veut dire que les guichets des services publics resteront ouverts, les usines, les exploitations agricoles, les bâtiments et travaux publics continueront de fonctionner, l'économie ne doit ni s'arrêter ni s'effondrer. Je vous invite donc, dans la mesure des possibilités de chacun, à participer de cet effort en travaillant, en soutenant les entreprises aussi qui, proches de chez vous, ont innové à travers des commandes à distance, la vente à emporter ou la livraison à domicile. Le gouvernement, d'ailleurs, accompagnera les très petites et petites entreprises comme les moyennes entreprises, les artisans aussi, qui entreprendront des démarches de numérisation. Nos frontières intérieures à l'espace européen demeureront ouvertes et, sauf exception, les frontières extérieures resteront fermées. Bien évidemment, les Français de l'étranger resteront libres de regagner le territoire. Dans les ports, les aéroports, pour les déplacements internationaux, des tests rapides obligatoires seront déployés pour toutes les arrivées.
aucun voyageur ne doit pouvoir entrer sur le territoire européen sans qu'on soit certain qu'il n'est pas porteur du virus. Enfin, pour éviter que ne se nouent des drames humains que nous avons vécus au printemps, où des personnes en fin de vie se retrouvent totalement isolées, les visites en maison de retraite et en EHPAD seront cette fois autorisées dans le strict respect des règles sanitaires. Je souhaite aussi que les personnes en situation de handicap puissent bénéficier des souplesses dont elles ont besoin. Quant aux cimetières en cette période marquée par la Toussaint, ils demeureront ouverts et je veux que nous puissions continuer à enterrer dignement nos proches. Ce nouveau confinement ne réussira que par la mobilisation de tous, et chacun a son rôle à jouer. Aux personnes à risque, aux plus vulnérables, aux personnes âgées de plus de 70 ans, je demande une vigilance accrue. Moins de réunions avec la famille, avec les amis, même si c'est un crève-cœur. Et le respect de la distanciation physique, y compris au domicile. Le port du masque systématique lorsqu'on se trouve à l'intérieur en présence d'une autre personne. Même un proche, même un enfant ou un petit enfant, c'est très important pour vous. Les soignants à l'hôpital jouent évidemment dans ce contexte un rôle essentiel, mais nous avons besoin des médecins de ville, des infirmiers, des pharmaciens, de tous les acteurs du médico-social, de tous les professionnels de santé de ville, pour assurer une prise en charge précoce des patients dès les premiers symptômes et pour éviter que ne se développent des formes complexes. Nous avons besoin de nos élus. Nos maires ont joué un rôle essentiel, et je les salue ici. Maires, présidents et présidentes d'intercommunalités, de métropoles, élus de terrain. Nous allons avoir besoin de vous de manière encore accrue pour proposer et aller plus loin en matière de prévention, mobiliser nos associations pour accompagner les personnes les plus isolées, les moins bien informées, et assurer la bonne application des mesures prises, que ce soit auprès de nos jeunes dans le temps périscolaire ou pour accompagner les personnes les plus vulnérables ou les plus âgées. Nous avons besoin de nos forces de sécurité intérieure pour garantir l'application des mesures, de nos forces de sécurité civile pour déployer des plateformes de tests et aller au contact de la population. Nous avons aussi besoin du sens des responsabilités de chacun et de l'esprit citoyen de tous. Restez au maximum chez vous, respectez les règles. Une fois encore, je vous le dis, la réussite dépend du civisme de chacune et chacun d'entre nous. Comment cette nouvelle étape va se dérouler dans le temps? Chaque heure compte. L'ensemble de ces mesures doivent donc entrer en application au plus vite. Elles le seront dans la nuit de jeudi à vendredi. Et elles seront appliquées à minima jusqu'au 1er décembre. Dès demain, un débat suivi d'un vote se tiendra au Parlement. Dès demain, le gouvernement détaillera toutes ces mesures. Nous devons nous honorer de cette transparence et du fait que des décisions difficiles se fassent dans un cadre démocratique où toutes les oppositions peuvent s'exprimer. Dès demain également, je participerai à un Conseil européen pour coordonner les réponses sanitaires des différents pays de l'Union. Tous les 15 jours, nous ferons le point sur l'évolution de l'épidémie. Nous déciderons, le cas échéant, de mesures complémentaires. Et nous évaluerons alors si nous pouvons alléger certaines contraintes, en particulier sur les commerces. Je sais que beaucoup de commerçants espéraient ne pas fermer. Je sais que pour les commerces de centre-ville, je demande un très gros effort. Tenons-le avec beaucoup de rigueur pendant 15 jours. Si d'ici 15 jours, nous maîtrisons mieux la situation, nous pourrons alors réévaluer les choses et espérer ouvrir certains commerces, en particulier dans cette période si importante avant les fêtes de Noël. Nous verrons si nous pouvons cultiver l'espoir de célébrer en famille ce moment si précieux de Noël et des fêtes de fin d'année. Notre objectif à terme est simple, réduire très fortement les contaminations et passer de 40 000 contaminations par jour à 5 000, ralentir significativement le rythme des entrées à l'hôpital et en réanimation. Et ce n'est qu'alors que nous pourrons pleinement redéployer une stratégie testée, alertée, protégée, renouvelée, complétée. C'est pourquoi, durant ces semaines, nous allons aussi produire des efforts massifs pour mettre en place beaucoup plus de plateformes de tests à travers des innovations et une nouvelle organisation. Nous devons collectivement déployer beaucoup plus massivement l'application Tous Anti-Covid, qui sera un instrument de la sortie de cette phase de confinement. Test en 30 minutes, meilleur traçage, isolement plus efficace des personnes positives, qui est un sujet sur lequel nous devons continuer à réfléchir. Une fois le pic épidémique passé, tous ces outils doivent nous permettre demain de tenir jusqu'au vaccin à l'été, nous disent les scientifiques.
Mes chers compatriotes, nous avons tous été surpris par l'accélération soudaine de l'épidémie, tous. Si je sais la lassitude et cette impression d'un jour sans fin qui tous nous gagne, nous devons, quoi qu'il arrive, rester unis et solidaires et ne pas céder au poison de la division. Cette période est difficile parce qu'elle éprouve justement notre résilience et notre unité. Mais elle est un révélateur de ce que nous sommes, des femmes et des hommes qui sont liés les uns aux autres. Très peu de générations auront eu comme la nôtre autant de défis ensemble. Cette pandémie historique, les crises internationales, le terrorisme, les divisions de la société et une crise économique et sociale sans précédent liée à la première vague. Mais j'ai confiance en nous, en vous. Confiance en notre capacité à surmonter cette épreuve. Nous devons tenir, chacun à notre place. Dans la transparence, le débat, dans la détermination pour appliquer les règles que nous nous fixons, et en nous serrant les coudes. À nouveau, nous nous relèverons si nous sommes unis, et nous serons unis. Nous avons besoin les uns des autres, nous sommes une nation unie et solidaire, et c'est à cette condition que nous y arriverons. Nous sommes la France. Je compte sur chacun d'entre vous. Je serai là, nous serons là, et nous y arriverons tous ensemble. Vive la République et vive la France. Nous y sommes. Voilà ce qu'a déclaré le président. Le mot confinement. Falmerambatsika rehetra fananikona lefa mihitsy ny kabarin'ny filoham-pirenena frantsay iny no ny antony maromaro satria efa tany amin'ny volana marsa no efa nilaza ny sientifika fa tsy maintsy hisy ny deuxième vague amin'io coronavirus io. Tena tsy tafiditra lalina ao anatin'ny mbola vao taonitsika zao tsika aty Frantsa zany dia mihazakazaka be ilay fitombon'ny coronavirus na ny olona pozitiva omaly fotsiny hoy ny filoha frantsay hoe 500 isan'ny olona maty. Ce qui n'est pas négligeable. C'est vraiment, je ne vais pas dire ahurissant, fa tena hoe mampatahotra zany zavatra zany. Ny mesure andaisiny teo dia efa samy mamerimberina isika mianakavy ary samy tokony halala. Oui, merci. Samy tokony halala hoe inona aby ny zavatra tokony ndraisina sy ny mesura tokony ndraisina. Ny fitandremanao ny tenanao dia midika ihany koa fa fitandremanao ny fianakavianao ary fitandremanao ny mpiara-monina aminao. Teny iray phrase iray niraisiko amin'ny teniny teo dia ny hoe nous devons rester unis et solidaires. Tokony unitsika zany amin'ny mesura raisina indrindra ny geste barrière sy ny zavatra atao rehetra ka dia saorina zany aloha ny fitondrana frantsay satria ny tena aty amin'ny zany hoe la Frantsa no mipetraka naka an'io mesure io satria ny tenako manokana dia efa ny s'attendre an'io ary ça tombe vraiment au bon moment. Mila mitandrina isika rehetra fa tsy hoe sanarivo qu'aux autres. Bon, androany tsika dia hiresaka momba ny Madagasikara. Araky ny teniko hoe ny député réunionnais, député frantsay David Lorian ngambany no mety ho filoham-pirenena malagasy raha izao no fandehany. Azavaiko ny antony, David Lorian
député frantsay izy no mety filoham-pirenena malagasy raha izao no fandehany arao tsara ary. Iresaka koa tsika momba ny Côte d'Ivoire dia ny tatasikatsika dia ny hoe tsy kasin-dalitra ny mpitondra malagasy. Ndavary. Any amin'ny titre any amin'ny YouTube dia manao hoe Covid. Zay ny titre nataontsika androany any amin'ny YouTube. Inona ny ifandraisan'izay amin'ny hoe tsy kasin-dalitra ny mpitondra malagasy? Rehefa mandinika ianao zany dia mijery anazy rehetra dia tena mahita ianao mihaja. Dia mihaja teneniko eto tsy voatery hoe mahay mampiady couleur ohatran'ny toy le ataon'ny riajo mavokely miaraka amin'ny menamena, mbola kiraro marron koa avy eo. Nefa ny costard bleu marine hita mihitsy hoe fantaisiste be le vany zany. Fa tsy izay no tiako tenenina fa mihaja ry zareo amin'ireto le akanjo anaovana lafo. Tamin'izany andro moa nisy zany hoe kritika resaka hoe mananasy zany. Nisy ny kritika hoe mividy zavatra lafo zany. Fa amintsika miteny zao atao fotsiny mets du Doliprane s'il te plaît avec aussi. Azafady tompoko. Amintsika miteny zao ataovy ary image fotsiny ny famataranandro ny filoham-pirenena. Dia jereo ny internet fa ho hitanareo fa anisan'ny famataranandro lafo ary farany lafo ny famataranandro ny filoham-pirenena. Jereo ihany le rehefa misy lanonana na etsiketsika sy fihetsiketsehany ireny dia mba alaivo sary discrètement ny kirarony zareo na ny famataranandro na ny peratra volamena na ny collier ny vehivavy zany ohatra. Dia ho hitanareo fa lafo vidy ary tena lafo vidy. Tsy io resaka tsy kritika moa zany fa fitenenana momba an'io fiakanjo io, ny firesahana momba an'io fitafy io dia tsy tsika eto no nanomboka anazy io fa ry zareo amin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Azafady tsy maintsy mihina-panafody fa azafady tokoa. Zareo amin'ny fitondrana no nanomboka an'io fitsikarana araky ny fitafiana sy ny fomba fisanjy raha zay ny ilazana azy amin'ny teny paritra. Anika victime ary la cible raha tanteraka amin'izany tamin'izany Ramatoa Voangy Rajaonarimampianina. Iny zany le diabolisation tanteraka mihitsy jusqu'à hatramin'ny farany. Tamin'izany andro zany moa za dia voatery aho nanao publication hoe tsy mety kosa ny manenjika fanaka malemy nodiny nataoko azy tamin'izany na hoe manenjika ny vehivavy ny kritika tahaka an'izany. Kanefa moa dia nataon'zareo le izy hatramin'ny farany. Tsy kasin-dalitra ireo mpitondra malagasy satria
na ny lana ny vavy dia mihazakazaka amin'ny fividianana akanjo lafo sy tsara hoentina mirehare. Asa angambany mety ho zay angambany hoe fepetra mba ahafahana miseho hoe credible, hoe rehefa madio lamba zany, tsara lamba, dia mety ho credible angambany. Ao amin'ny Cora na any amin'ireny grande surface any Madagasikara ireny dia misy fivarotana akanjo, fitafy, na ho an'ny tanora zany na ho an'ny lehibe, misy mazava ho azy. Fa misy anankiray na roa zay tena lafo, tena lafo. Ianao raha tamin'izany andro raha nete za tsy mpiasam-panjakana ary tsy mbola nandray vola tamin'ny fanjakana na nirery ary, azafady. J'étais toujours indépendant, même jusqu'à maintenant. Fa rehefa mandalo eo anao zany mividy, fanaoko manko no mividy, ary manao surprise ny madamako hoe ty misy an'izao, indrindra fa hitanareo ihany ny vehivavy fa rehefa misy lanonana le zay mpianakaviana io dia tsy de tian'ny vehivavy loatra ny manao ny akanjo efa nentiny ny anjaika tamin'iny andro iny. Nefa na izany na tsy izany tian'ny tena ihany koa, tian'ny lehilahy maromaro izy mitovy aminahy. Mahita olon-dehibe aho eto zao, il va pas me démentir. Fa on aime bien offrir pour faire plaisir. Fa indraindray ianao zany rehefa tonga ao amin'ny toeran'io dia milahatra aloha ny magistraty zany, mpiasam-panjakana io zany, ho fonctionnaire, milahatra mivadina minitra, tapitra vao andraman'izy ireo daholo zay akanjo miantona. De le karana moa efa fetsy, le mpivarotra efa fetsy hoe ty exclusivité noreserveko anao mihitsy fa tsy navoakako teto satria fantatro anao fa handalo. Misy an'izany vidin'io amin'io. Telo taona lasa zany zay satria efa presque tamin'ny 2017 any niala tany Madagasikara. Oui, tsy nitsoaka akory araky ny filazan-dralahazy. Dia tamin'izany izy efa any amin'ny 15 millions. Nihiratra ny voamason'ity mpivady anankiray rehefa saika andeha hividy lamba sy akanjo ohatran'izany tamin'ny sabotsy. Ary matetika ny olona tsy mpiasam-panjakana fa ny indépendant na ny atao hoe libéral, amin'ny profession libéral, zay tsy mandry andro tsy mandry alina, mifotra, notohina amin'le zavatra mitranga satria vadina minisitra aleo tsy tononoko ny anarany satria manjary tonga de fantatra le olona ny tenen'le izy de eritrereto tonga de karazana akanjo sady misy tailleur, robe de sortie, tsy fetina miasa, anaky 9 ny vidiny.
any amin'ny 18 millions any ny anankiray satria efa hoe gros zany 18 millions FMG tokoa 144 millions zany akanjo fotsiny mbola tsy voakao tokoa ile madama amin'ny kiraro fa farafakely ny kiraro hitako ny sidina teo anankitelo vadina mpitondra fanjakana garde du corps miandry ery ivelany ary lasa asan'le garde du corps avy eo no mitsena amin'ny madama mitondra nyreto arina feno akanjo lotika ianao ozy izy le raha namana ozy le akama migodigodina mitsaitsaika ny ala teo zay fa menatra zay ozy izy zara menatra kasindalitra ny mpitondra fanjakana malagasy raha sendra makany amin'ny fitsarana ianao indray le rabateura zay dia mitandahatra ny fatonava amin'ny 4-4 mametraka nyreto mpitsara indrindrindrindra fa rehetra le génération quarantaine entre 35 ans à 45 ans surtout ny vehivavy ozy izy dia tsy azonao eritreretina ny 4-4 izy menakavy ka mahatonga anao lasa saina hoe fa ohatrinona ny karamanontony ohatrinona ny karamanontony sao menimenina iandro rajelona fa feno ariboka mihoatra ny tokony izy tsy andro rajelona no menimenina fa ny organisme international toko azafady ny amin'ny droit de l'homme reny efa tsy rary mitsony ny totaly nisan'ny olona ao an-tamin'ny mora nany amin'ireny figadrana toeram-pigadrana malagasy reny efa tena tsy rary mitsony kanefa ahoana hoe nareo inona ny zavatra mitranga tena tsy nieritreretinareo vo misy fofona fotsiny tsy mila micreuser lalina akory fa hoe iny ianao misy mitory de tonga anao de directa any an-tanimora jusque là ça va encore on va dire fa de misy réseau d'influence anankiray maromaro mpamoaka olona MD ary mahazo vola tsy tanono ny mpitsara miandraikitra an'izany isan'andininy ary isan'andaniny zafadoko tsika sindalitra hoy iaho ny mpitondra malagasy raha mijery ianao ka makany Tamatavy raha mijery ianao ka makany amin'ny ministère ny finance any amin'ny impôt de gaga ianao amin'reto tompon'andraikitra fa de ny weekend mivoaka miaraka amin'reto vady aman-janaka amin'ny tomobile luxe tena luxe minimum Volkswagen zay ny fiteny azy
SUV. Deuxièmement, farafahabetrany ny volamena an-drangah. Gourmety amin'io, il faut presque 300 grammes. Ny entin'ny ramatoa, mikandiny fotsiny. Ny kiraro, ny tenisy, lafo, ny pataloha, jeans rovotra, ny tratra matevitevina dia tsy laitra ary tsy azonao eritreretina hoe fa ohatrinona ny karaha-manontony. Tsy atreo ihany zany, nampiasa ny douane io eny amin'ny aéroport, nampiasa ny douane io tsy izy rehetra akory, ny any Tamatave, any amin'ny port. Tsy azonao eritreretina ny isan'ny tomobily eo an-tokotaniny na 4x4 ireo na double cabine. Tsy azonao dinihana ao anatin'ny saina fa dia tsy kasin-dalitra ny mpitondra malagasy. Amin'ny sehatra maromaro ny azo ijerena an'izany fa ireo ny tena flagrant. Possible ianao any amin'ny ministerany mpitatana budget. Possible ianao raha ohatra moa zany ianao mijery ny tompon'andraikitra rehetrarehetra any amin'izany atao hoe afaka managatra. Andalovan'ny vola dia sahirana ianao mijery sy mandinika ny zavatra mitranga. Dia tena tsy kasin-dalitra na ireto ray aman-dreny fonctionnaire ambony na miasa amin'ny fanjakana na ireto zanany izay tsy azonao refesi-mandidy raha misy fahadisoana na misy zavatra ataony miainga ny tsindry tsy fantatraonga fa zanakanina. Tsy fantatraonga hoe izy dadanay. Kanika raha ohatra ianao kakamosomosy no any amin'izany atao hoe palais présidentiel zany, raha mijery ianao miandry kely fotsiny ianao ireo mpanolontsaina, oh combien ils se sapent, oh purée. Nampiasa ny masany amin'ny palais any ny 4x4 mirarakopana. Avaiza daholo zany vola zany, avaiza. Eo ny fanontaniana. Satria raha karamana magistrat zany tompoko, miala tsiny aho, tsy mahavidy akanjona 16-18 millions anankivalo zany na karama herintaona aza. Angamba oui, possible herintaona mety mahavita. Miaraka amin'ny trano joalajoala, ny tomobile luxe de luxe. Misy ny embouteillage ao Madagasikara satria trano indray ao anatin'ny atao hoe mahitahita dia manana tomobile dada farafahakeliny anankiroa, i neny anankiroa, ny zanaka manana tsirairay aby. Vous allez me dire hoe tokantrano vitsivitsy ne ohatran'izany bainina e. Non, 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 non.
diso ianao. Ny ramification'ireo rehetrarehetra ireo, ny cousin-ny vady ministra, ny neveu-ny vady ministra, ny mpiray-tam-po amin'ny ministra, dia samy mihinana daholo an'izay azony any ambadika any. Dia normal raha ohatra hoe misy ministra tsy ampy roa taona izy zao no teo, efa manao trano mijoalajoala. Isika malagasy moa matory, tena marina. Alefaso aty ho any sarin'ireny le nouvelle construction ka fantatrareo hoe ministra ny tompony fahoavoakantsika eto isan'andro isan'andro. Je m'adresse quand même à des gens qui écoutent. Fa matory tsika. Matory tsika. Tsy conscient mihitsy tsika amin'ny resaka an'izany atao hoe intérêt général. Hoe ny amoahako an'ity, ny andefasako an'ity any amin'ny Nga Fleury. Dia ampiembotra an'ireo raha manao tsika dia tsy maintsy miafinafina andro alina makeny amin'ny chantier. Dia alainareo sary ihany miafina. Atsika zany tena matory a, tena miesona. Miesona be mihitsy tsika. Tsy afeniko anareo fa tsy tokony nanao androany. Tena anatin'ny jour de repos mihitsy androany, larobia. Fanarahantsika izany. Fa tena hoy zaho hoe tena tsy mety manjary matory ny raharaha fa manao velahy. Na reraka toy ny inona ary zaho dia nanao androany. Satria le fotoana vidiana lafo, le zavatra mandeha makany misy vaovao androany dia efa rapitry indray vaovao hafa indray. Manao adalàna foana ry lerony, fa isika miesona. Tena marina, tena riarivo. Aiza ianao e? Aiza zany atao hoe Antananarivo e? Manana ny zanany ve Antananarivo e? Misy olona mipetraka avy eo Antananarivo ao e? Tsy mahafaty ny maka sary. Tsy mahafaty ny mandefa an'iny hoe tirbaina na fahazanteny. Tsy azoko atao mihitsy na izany ara sanatriany izany ny avoasambotrako ny milaza hoe ianona ny sorsako tamin'io information io. Tsy azoko atao zany tompoko. Donc, matory tsika. Tena miesona be tsika. Ny olona chocolat fotsiny vidiana dia efa mahatongatra ny amin'ny fialana ary ny tsara tena miala. Fa isika koa ne miana hany e. Miana hany tsika vahoaka. Mitaza-potsiny tsika vahoaka. Dia aiza ny resultat an'iny rehefa avy ao? Miakatra ny hofatrano. Miakatra ny vidin'ny lasantsy. Miakatra ny vidin'ny mofo. Miakatra ny vidin'ny vary. Miakatra ny vidin'ny menaka, siramamy, sira. Ny fitsaboana, ny fanafody. Dia tsy fantatrao hoe io ramatoa miantsena vidy akanjo valo io ane no anisan'ny tompony andraikitra amin'izany. Fa maiky ery ianao maka sary. Rehefa zavatra n'importe quoi. On est excellent dans des trucs futiles, bidules. Mais on n'est jamais meilleur pour des trucs
qui participent pour le bien de la société. Takarle poketa hoe latsaka ho malo a. Hiazaka zany ianao tenenina kity anao tsy fanariana amin'ny poketranao aty. Nefa ianao tsy hitanao akory ny nalatsaka an'izy ohatra. Misy olona mipipi mamany atsy ambody tamboho atsy. Jerenao fotsiny nefa ianao mandalo eo isan'andro, maimbo le izy. Dia efinao fotsiny mahita an'ilay olona mipipi ao. Ohatrany hoe normal aminao le izy, ohatrany hoe naturel aminao. Ohatrany hoe zavatra naturel zany. Tsy azo atao ny tena hoe orakatia, tsy azo atao io ataonao io. Rehefa tsy afaky miteny ianao, dia efa misy ny Facebook amin'izao fotoana izao contraignant mihitsy io. Raha azo sary amin'izany io ramatoa io, hoe vadiny ihany ny ty. Satria c'est bien beau de me raconter hoe zao le tia, zao bainina, j'ai besoin des preuves. Ilain'ny mivoaka malagasy mba tony zany ny ilaina n'itony réseau social tony, mba ahafahana midissuader, micontraindre an'ilay olona tsy hanao adalàna. Ianao mivoaka ny Coray izy Menakavy, telo menaka, samy manosika kady feno. Azonao an-tsaina ve zany? Telo menaka izy ito zao fa mpianaka, samy manosika kady telo, kady iray aby, kady telo zany feno. Inona daholo sakafo amin'izany e? Nefa ety ampitetsy misy olona handicapé. Fady amin'izy Menakavy na hanome hoe boîte de conserve ana tsaramaso, na vola 25 000 FMG, na 10 000 ariary, ho an'ireo handicapé, ho an'ireo sembana, andalovany eo. Dia ozy ny sembana hoe vadiny ihany naniny. Sain'ny olona. Dia rehefa tonga ny élection koa ho an'ireto sembana, dia mody manatona ry zalahy hoe zay ne manampy anareo e, zao ne zay e. Reto diny indray koa nareo mampirisika ny olonareo fidio rajoelona. Nefa mandava taona mandritra ny 5 taona ianao tsy hitany. Mandalo eo amin'le sembana, feno ny kady. Naboatrana tsaramaso iray raha tsy ho fony mena an'iretsy, na hoe hividy kaiky anankiray. Tsy kasian-dalitra ny mpitondra malagasy. Ianao raha misakafo ny ankabeazan'ny malagasy dia tonga ambony viliany ny lalitra. Voatery manisaka lalitra na mandroaka lalitra ianao rehefa misakafo. Tadio izay teniko izay. Rehefa tonga ambony vilianao ny lalitra, dia dikan'izay ianao dia anisan'ny mandry ianao zany. Hiatsena ianao hividy hen'omby, kopakopaka amin'ilay hanina iny mpivarotra eny, fa mbola mividy ihany ianao, fa ino takatry ny volanao. Résultat, raha misy dia misy 5 taona dia efa mody mandry. Tsy tsapanao akory hoe ity zavatra ity ne misy enchaînement, miainga vatsy dia mandalo atsy dia tonga atsy dia zao. Tsy ela velona akory ianao, satria isan'andro ianao dia miady saina. Ny sakafo hohaninao feno microbe avy mihinana an'ilay maloto etsy. Le lalitra dia mitaingina eo ambonin'le hena vidinao, dia kopahany ry. Rehefa variana men'ny radio izy menan'ny
raha Zara-Pierre dia tsisy mikopaka io. Manetrahana ianao, marina fa manasy ianao. Tsy afaka e. Fa ny anatin'ny nofon'le hena, le mikroba entin'le lalitra. Tonga mpinanakanina ianao, tsy mitombo normalement ny zanakao. Zanak'olona nefany mirongaronga be. Ny zanakao mba tsara tarehy ihany, fa fohy. Satria tsy ampy sakafo. Ny zanaky zalahy nefa mirongaronga be. Tsy kasin-dalitra na ny sakafony ary. Ny anao hatreny ambony vilia kasin-dalitra. Tsy hitako ny azoko tenenina anao mihoatra amin'izao hoe na ny lalomanga na ny lalomainty dia ireo no sakaizan'ny malagasy. Na ny lalomanga na ny lalomainty ireo no sakaizan'ny tokantrano malagasy. Mba voaomana ampony-heritreritra. 2200 € net profit. Donc les amis, ça c'est pas du chiffre d'affaires.
Oui. Inara. Iresaka Côte d'Ivoire tsika satria za moa zany niteny taminareo hoe zay manko ny tena asan'ny monde justice zany militer pour l'injustice. Miady non, oui, contre ny injustice ny ino ty izy teo ny monde justice ka n'aiza n'aiza misy an'io dia militer ary miady amin'io tsika. Ka izao andraso aloha maky an'ity message ty kely vetivety meo kely 2 minitra fotsiny andraso aloha ary alefako andefa hira kely fotsiny dia le teo naveriko kely dia zay. Ny fototry ny vaovao moa zany tsika moa zany niresaka an'io le Côte d'Ivoire io zany. Tsara ny miresaka zany sy milaza hoe ny zavatra mitranga any Côte d'Ivoire dia mandeha ny fomba fiady zany ny désinformation sy ny fampiadiana ny réseaux sociaux ary anisan'ny tena hoe tsara verifiena ny zavatra rehetra sy ny zavatra mivoaka satria tamin'ny ity vaovao ity zao dia nga Guillaume Soro Kigba Fori
Zany hoe izy le filohan'ny Assemblée nationale taloha ny Côte d'Ivoire zay réfugié aty a Frantsa izy amin'izao fotoana izao. Miady mafy izy miaraka amin'ilay nga Gbagbo amin'ny tisin'ny Laurent Gbagbo zany a élection amin'ny 31 octobre. Raha atao ny analizy sy ny zavatra miseho zany dia maro ny vahoaka ivoiriana ary inoko fa majoritaire izy ireo no tsy mankasitraka an'ity fifidianana amin'ny 31 octobre ity. Nefa ao anatin'ny fiarahamonina dia tsy maintsy misy foana olona roa anatin'ny folo andeha hifidy satria voafatipatitra no sady voafatipatitra roa. Ary misy koa ny sapana pitsikilo ka raha ohatra ianao fonctionnaire dia sarotra aminao ny tsy andeha hifidy satria misy ny mpanara-maso. Ary hita ao anaty lista hoe tsy nifidy ianao dia mety ho sahirana ianao amin'ny asanao. Izay zavatra io nefa nitadiavin'i Nga Ouattara, izany hoe misy fia fotsiny misy nifidy takany tamin'ny antsika malagasy teo dia ahafahany manao ny zavatra eritreretiny dia lany izy avy eo. Inona ny zavatra mitranga any a Côte d'Ivoire? Misy 22 000 bureau de vote any Côte d'Ivoire. Dia inona no nataon'ny Nga Ouattara? Nampidininy jusqu'hatramin'ny 10 000, de 22 000 zany à 10 006 misy amin'ny bureau de vote. Tena zava-doza anie zany. Tena zava-doza. Mipoapoaka ny basy, mirotadrotaka ny olona any Côte d'Ivoire amintsika miteny, amin'ny toerana sasany amintsika miteny izao. Maro ny tsy manaky. Ka dia manara-maso an'io tsika takan'ny élection any États-Unis koa zany a. Dia efa manomboka miteny moa Nga Trump zao hoe ny sondage faussé ary tsy voatery hanaky an'izay valim-pifidianana eo hozy izy. Dia zany ny efa tenin'ny Lery anjara antsika ny mieritreritra amin'izany hoe ahoana zany mbola averiko eto hoe raha manao analizy aho hoe lany Nga Trump tsy midika hoe manohana azy aho. Anisan'ny mpanao politika nahafinaritra azy zany Obama zany. Donc ny tendanseko zany plutôt any amin'ny Bill Clinton zany. Plutôt aty amin'ny démocrate zany fa tsy républicain. Rehefa miteny hoe zany Andry Rajoelina zany tsy maintsy izy ny lany io tamin'ny 2017 tsy midika zany hoe manohana azy aho. Fa tsy maintsy jerenao ny zavatra mitranga sy ny zavatra miseho. Ny tena fanondriana dia ho tonga eo amin'ny fitondrany Joe Biden dia maro ny zavatra hiova, ny zavatra mitranga eto ambonin'ny tany. Raha moa tsy afaka miteny zavatra betsaka satria na itony resaka coronavirus itony ary anie tena milaza aminareo aho fa manahirana amin'ny mieritreritra azy. Manahirana amin'ny mieritreritra azy. Ka dia zay le Côte d'Ivoire zay fa dia manaraka azy eo tsika zay koa le États-Unis zay. Hiditra amin'le hoe Nga David Lorion, député aty Nosy La Réunion, no futur président any Madagascar angamba. Député frantsay aty amin'ny île de La Réunion. Firy moa tsika androany? Fandraty.
nanomboka telo andro zay dia moany moa tsika da miteny hoe raha mba vitanao moa ny asanao de tsy mipetraka le fanontaniana hoe any aminareo any ve le ry e? Nakaizy le ry e? Miteny an'izay tsika moaly ho an'izay manaraka. Mandefa mesazy ny olona ny Madagasikara efa nanomboka tamin'ny latsinainy io de manoratra hoe lasa any aminareo any le ry. De tonga ny talata de hoe any tokoa ve le ry e? De zahako hoe za ohatrany tsy mpanara-body an'le ry an. De hoy tsika moaly hoe matoa zany fanontaniana zany mipetraka de misy asa tsy vita ary misy urgence ao Madagasikara. Fa naniko nandefa ny Emmanuel Macron teo nanao kabary teo. Vakansy tosaina izao aty a Frantsa. Fatany ny urgence tranga amin'ny fireneny. Io izy miatrika, il est devant. Hozy izy hoe je serai là, on sera là à côté de vous. Mesura maromaro ny raisin'ny fitondram-panjakana frantsay hiedina n'ity coronavirus ity. Mesura maromaro kanefa tadio fa mbola tsy mahafa-po ny aty zany. Madagasikara nefany on est loin à perpète les oies, comme on dit. Même pas ni un millième na ni un 200 millième mesure resin'ny fitondram-panjakana frantsay zay mbola tsy mahafa-po ny hafa. Iny moa débat hafa iny. De nefany Madagasikara on n'est même pas à 1/200 millième mois. Na ny fanampinan'ny restaurant na orinasa amidy tsy fidiny aty. Mesure raisina amin'ny ankizy, ny olona tsy miasa, ny indépendant, fermeture des entreprises, ny université de tsy maintsy manao en ligne ny cours, ny charge et loyer amin'ny indépendant. Possible zany zay mahazo vola zao, mahazo bôdy. Aiza zany le filoham-pirenena le firenena malagasy vary ray goniny efa misasaka no aterina lanonana be ohatrin'inona. Hoy le bebe akizay maika fa ranomasina ary le kely raha mipotaka azy manonja ozy izy. Reny le zavatra entin'ndrika ozy. Nareo manohy azy fa tsy za. Il y a David Lorion. Zay anaran'izy teo. Aloha tadidiko tsara le anaran'le filoham-pirenena malagasy manjary tsy mety. Tsy azonao écorcher tsy ny anaran'olona satria filoha izy. Misy le zavatra teo hoe aiza izy teo. Oui, David Lorion, député républicain ao à La Réunion izy. Aiza le filoham-pirenena malagasy, inona le solution entiny ao anatin'le kere mahazo an'i Madagasikara, mahazo an'ireo malagasy any atsimo. Hitanao ve izy? Sy izy maka vakansy sa miaraka amin'ny vady aman-janany. Mérité vakansy ve ireo olona ireo? Raha ny vady aman-janany tsy maninona. Fa tena mipetraka amin'ny fanontaniana mérité vakansy ve le ry? Lasa le député frantsay, il y a David Lorion.
izy no avocat ny Madagasikara. Ery amin'ny Assemblée nationale frantsay. Le député réunionnais David Lorion demande à la France d'agir. Izy reto ny tokony hanao an'izany demande zany. Izany tokony hanao an'izany hoe SOS ty e. Ary tena enjany ty ozy rainy manonja. Mbola tsy makarary anao ve mijery an'ireny malagasy taolana sisa ny ao anatin'ny nofo. Zaza 12 taona tsy nitsangana. Lefika. Forotra 4. Député frantsay Anne La Réunion no lasa filoham-pirenena angambany malagasy. No mangataka miangavy amin'ny firenena frantsay. Mba jereo famine à Madagascar. Le député réunionnais David Lorion demande à la France d'agir. Olona. Azafady kosa e. Milazitsika malagasy fa on n'est pas tsy mandoalika. On n'est plus colonisé par la France. Nefa inona ny zavatra mitranga. Député frantsay ary mbola Frantsa manampy anao. Le filoham-pirenenao mandeha en vadrouille, en promenade, en vacances, dans des moments difficiles et critiques pour son peuple. Non, il ne faut pas se leurrer. Ça va bien. De rehefa mamaky anao, mamaky le article. Tena interpellation mihitsy nataon'ity député ty. David Lorion a interpellé. Vakio, publication an'i Le Portail des Outre-mer numéro 1, daty le 27 octobre. Mahamenatra, manala baraka. Efa tsisy tsony zany hoe Madagasikara mitafienatra zany. Madio lamba. Tena raha mijery an'ity député ty hoe zao ny fiakanjony eto tena loza miandry rajoelona lavitra mihitsy. Jereko an'ity kravatin'lery ity tsy de lafo loatra. Costard tsy de makaiza hoe ahoana. Tena mafy mba mahafantatra zany. Ty lamody any ny teny. De mahafantatra hoe ohatrotra zao ty. Fa ny toe-tsainy le député ampony be ary tena manan-karena fitiavana. Tsisy tokony hirarahiny amin'ny Madagasikara zany. Député créole, député réunionnais, David Lorion a interpellé mardi 27 octobre le gouvernement français sur la famine qui se vit actuellement dans le sud de Madagascar. Le député Les Républicains demande une initiative diplomatique de la part de l'État français. Aza mitena zany kelonty zany tsony lala Razafintраlambo. Efa pira noho izany ny zavatra mitranga. Mais ô combien on a introduit dans la tête, dans les cerveaux de Malgaches, à haïr la France. Misy zany. Misy mpanao politika malagasy ary misy mpanao Facebook de tsy manan-katao afa-tsy manaratsy tsy manao an'izany. Ianao ny filoham-pirenenanao no tsy mahay mitondra. Ny zavatra mitranga any amin'ny firenenao no tsy mety. De ny frantsay ny ilanao kisa. Nefa ianao zao mamay midona amin'ny rindrina. Ny frantsay ihany no manampy anao. Io no mahatonga na miteny antsika malagasy hoe aizy lery zao aty a Frantsa, aty Europe. Ianao apprécie ny taky an'ity Ilze Pars ty. Vizara avao tsy azonao. Izy mangino, izy mandeha foana. Sanandra ihany manipule ny olona. Misy fianakaviana ao Madagasikara ao tena teneniko anareo.
tsy possible mihitsy no filoham-pirenena ary tsy possible mandrakizay na premier ministre azy. Asa angambany amin'ny 5e na 4e génération zareo. Satria efa voaozona diso paika tamin'izany andro. Dia lasa nanao foana manipulen'ny olona. Dia lasa koa ilay malagasy. Sasany tsy mahalala akory hoe izaho ty ne nanoratra tamin'ny Facebook nanaratsy an'io frantsy io dia tsy mahazo visa avy eo vao tonga sainy. Manipulen'ilay mpanao politika, izy maka vakansy. Marary izy menakavy, aty izy ny tsabony. Ianao taraiky amin'ny hôpitaly, maty ao. Maty tanora. Sasany manaratsy an'i la France nefa izy nationalité française. C'est vraiment c'est de l'ingratitude totale. Entre ny miady hoe omeo anay ny iljeparsa amin'ny fomba madio fa tsy mifanaratsiratsy. Zavatra hafa zay. Fa de là à émettre la haine dans ses revendications. Zay no mahatonga ana miteny hoe tsy mety zany. On peut toujours parler. Samy lehibe mindresaka à tête reposée. Miady ny anjaranao anao satria anao io tsy midiky zany hoe rehefa tsy azonao atao le izy dopainao le olona dia nefa ianao rehefa misy problema lasa ianao mandondona ary mbola ny olona indray no mindresaka miezaka ny hanampy anao. Le député en question, il a interpellé tao amin'ny assemblée le gouvernement français. Dia no tsara eto ianareo no tonga saina tanteraka. Ianao tsy mivoaka ty chiffre ty fa eto izy no mivoaka. Dia no tsara ny fahorian'ny malagasy. Depuis plusieurs mois, la famine frappe. Plusieurs mois, fa tsy année. Andro Rajel légal kéré Ténézé. Depuis plusieurs mois, la famine frappe durement près d'1 million de personnes. On a tsara oui. Près d'1 million de personnes. Depuis plusieurs mois, la famine frappe durement près d'1 million de personnes. Ny chiffre ve navoaka ny fitondram-panjakana malagasy tamin'any na feny ao ary tsy navoakana. Zay ataoko hoe ilaina ny fleury ary zay no natonga ana nanosika anao hoe tsy maintsy miteny alarlerie. Aza variana matory makaina mitsotsotra fotsiny ao malagasy ary mihina mitady kirarony. Ho le za fiteny le ankiray zao hoe mihinany anganiny. Tsotsotra lahy dia tsotsotra lahy berakely lahy eo lahy dia mieritreritra lahy hoe miada na afabizana. Misy ny adidy miandry ny tena, izay ny miandry ny tenako zany. Ny tenanao mianao io koa. Tsy alalanao reraka na hoe analanao kajo ny fahafantaranao na mahenao zany fotsiny arao hoe 1 million de personnes frappées par la famine. Désolé. Mbola lasy le ry maka vakansy. Lasa izy mandeha aty an-dafy tsy fantatra ny ataony. Raha mba hoe nanatrika tao amin'io assemblée io izy, omaly, zavatra hafa indray zany tompoko ary tonga dia mifona mibaboka hoe azafady Inga Andry Rajoelina fa mifona aminao aho fa diso aho.
Tsy mamenatra any ny fona amin'izany da diso aho. 1 million aux izy. Au moins. Dans le sud, aux izy, hein. Et nous tirons, depuis plusieurs mois, la famine frappe durement près d'1 million de personnes dans le sud de l'île, où il n'a pas plu depuis 9 mois. Où il n'a pas plu depuis 9 mois. Ny famantaranandro iah teo tany ampidirana lafo be. Ny roby sy ny tailleur valo à raison de 18 millions 144 millions. Ny kiraro sy ny lobaka ny solomaso, ny kadiaka sy ny karazany lafo de lafo. Fa manao pluie, orana artificielle, tsy vita ho an'ny tuliara. Tena mba kozy sao de mba efa tsy rary mitsony kosa zany. De lasa ny andeha hifidy sénateur mamaiky ao anatin'ny illégalité totale. Tena mba sao de tsy rary mitsony kosa e. Et on se plaît à dénaturer la loi, à ne point respecter la Constitution. Si c'est pour le bien de la population, je ne serai pas contre. Efa olona dala zay contre amin'izany. Faut au moins qu'il y a créer un poste de dépense, budget de dépense. Foany any io Sénat io, efa zay ny fanarahana tamin'izao, zay ny teninao. Indray nareo menakavy no miazakazaka hanao élection. Misy farany zavatra rehetra leroa. Tena kozy. De noi, tohitsika. Hanao orana artificielle une fois par mois, ne serait-ce qu'une fois par mois. Des problèmes avec. Ino tsara le vazaha reny no miteny. Riveko le tenin'ny Macron teo hoe nous devons rester unis et solidaires. Ny olona zany ampianariny an'izany ny vahoaka. Tena normal be, républicain zany contre amin'ny Emmanuel Macron zany. Fa jereo fa mipasse l'éducation. Oui, ity député frantsay ity, David Lorion, zay lasa izy no mitaraina la placen'ny filoham-pirenena malagasy. Zany hoe azo atao zany hoe izy ngamba no filoham-pirenena malagasy. Satria asan'ny filoham-pirenena malagasy no ataony lerangaty. Tsy aloha tonga de izy no atao filoha. Tsy aloha tonga de zay. Nous avons un devoir de solidarité envers ces populations. Tena hoe, nous avons un devoir. Nous sommes obligés à être solidaires envers ces populations. Or malagasy midika an'izao zavatra zao de efa asehon'ny olona mibaribary aminao hoe tsy aninona ny filoham-pirenenao fa aza miandry ny hafa ho hanao ny zavatra tokony ataonao. Efa langage indirect zany. Efa expression constant na incapacité zany.
Nous avons un devoir de solidarité envers ces populations. Normalement, le langage d'Andradel, ça doit être quoi? Nous avons un devoir de solidarité envers nos compatriotes. Voilà pourquoi je ne suis pas parti en vacances. Ouf, tjeft be. C'est wijn tjeft. Nous avons un devoir de solidarité envers ces populations à marteler aux yeux. Le député, rappelant les liens qui unissent la France au territoire de l'océan Indien. Lien lien entre en France sy ny vahoaka any amin'ny océan Indien. Adalanao malagasy c'est manipulen'ny mpanao politika no tsy tia an'izany la France zany. Fa ndana manady ady, ndana makeny sotry, dia anontanio ny tanora ny sotry. D'accord vela sy andray verina amin'ny la France Madagasikara, ho pay fa d'accord ny tanora malagasy. Rehefa samy tsianinina ihany, au moins fitsaboana gratuit, rehefa tsy miasa mahazo RSA. Ny lalana tsara, ny firenena madio, respecté, tsisy ny détournement, ny fitsarana mandeha tsara. Tsisy hoe ianao mividy ny tanin'ilay olona dia rehefa vita ny vola payenao tsara izy, anao ny titre ianao indray migady. Tsy misy ampy tsara hoe iny dia anao zavatra tsy mety zany. Tsy hiverina amin'izany akory-tsika, tsy izay no tiako tenenina. Fa misy frange na population miressentir an'izany zavatra zany hoe matatoka rangatsika anakanyity indépendance ity. Matatoka tsika. Fitahan'ny reto mpanao politika reto, raha tamin'ny andron'ny dadabe Tsirana no nitoy, dia iny no tena nety iny. Fa teo ny saboter ny rahalahy rehefa tonga ny transmission hoe tokony ho any amin'ny ray aman-dreny Resamp, André Resamp, ny fitondrany, saboten'le rony. Vita! Nanomboka tamin'ny 72 ny déclin à Madagascar tompoko, qu'on se le dise une bonne fois pour toutes. Ninona lazainy? Na dia hoe tena nety ara ny tolona izay nieritreretin'ireo mpitolona tamin'ny 72 tamin'izany androany. Tsy ny tolona ny diso fa nandraikitra amin'reto le mpitolona amin'ny fanjakana peu après amin'ny Ratsimandrava sy ny karazany. Quand se le dise, le déclin de Madagascar a commencé après 72. Surtout après nafatesany Ratsimandrava. Qu'on doive se le dire une bonne fois pour toutes. Ary mbola mitohy zany hatramin'izao. Manipulation atao. Isan'andro, fangalaram-bato. Amin'ny olona tsy lany. Manodina ny safidim-bahoaka. Eno tsara fa mbola tsy tapitra tompoko. Namaly amin'izay le ministre frantsay, Franck Riester, ministre délégué chargé du commerce extérieur. Eno ny valiteniny. Dia tonga lany tsara ny sofintsika menakavy, eno tsara. La France est déjà engagée pleinement auprès des autorités malgaches. La Ousnares. Il faut y zany. Le ministre a rappelé la mobilisation des collectivités locales à Mayotte et à La Réunion
qui ont permis de récolter 530 000 euros en octobre. Mais non, ça fait non, Malagasy. Et c'est un collectivité locale, tant Mayotte, la Réunion. Jamais nous Mayotte, c'est nous qui la Réunion, nous stipendina qui est la crou. Zanatan français ou y'en nous n'en empêchons. Il y a une ça. Et quand il y a 530 000 euros, quand il y a fa, ou en est-il? Enfin, ça va d'Itano, tous les flux pyrénéens miettes net. Tout nous est à Fanyam, les foules. Mais il y a une vénon. Mantanene. Nisnayan vénareo, mienoareo, nisha, 530 000 euros, zan. Quand là, zan Pyrénéen, Malagasy, n'a zon tizik. Ainsi que l'enveloppe d'1 million d'euros en faveur de plusieurs associations et ONG humanitaires en 2020. Une association, c'est une ONG de Tfatatkusa Denareo. C'est de tout nos déclarations. Kunareo reto natona tuko. Azafady aloha fa monde justice tsy nahazo tamin'izany na nererana. Efa nizara ny monde justice ary mbola tsy mijanona mizara hatrany am-boasary ka hatrany amin'ny tsena ary ndravaina ary mbola ho avy zay ianao. Le gouvernement malgache pourrait mobiliser des prêts de contingence pour la gestion des risques de catastrophes octroyés par l'Agence française de développement. Mais non, jamais, non, jamais. Les Français pourraient aussi. Le gouvernement malgache pourrait mobiliser des prêts. Ça n'est nul, ça n'est pas miandrena fotsiny indrana. Tsisy ity izy menakavy. Lasa izy maka vacances. Un prêt à hauteur de 10 millions d'euros accompagné d'1,5 million de subventions. À La Réunion et à Mayotte, territoire voisin de Madagascar, la solidarité s'est d'ores et déjà mise en place, notamment au travers de l'opération Kéré 2020. Nataon'olona mihitsy Kéré 2020 satria raha mbola eo zany le fitondrana io dia mbola izy koa Kéré 2021 dia mbola mety izy koa zany Kéré 2022 raha matory am-toerana le malagasy. Lancé le 12 octobre dernier, récemment, près de 100 000 euros de dons ont été récoltés. Et la distribution de colis alimentaires ont débuté le 22 octobre dans le sud de l'île. Colis alimentaires aussi, le 22 octobre. Au final, les flux pyrénéens, une tame tiliard. Un élan de solidarité remarquable salué par le député David Lorion. Misaotra le gouvernement français les flux pyrénéens malagasy par substitut nga David Lorion amin'ny ty élan de solidarité remarquable nataon'ny gouvernement français ty. Ity koa zao misy article anankiray hoe 150 000 euros. Solidarité pour Madagascar, les associations entrent en action. La région débloque 150 000 euros. La région de La Réunion. Mais ianao zany ve tika? Fa ny henontsika dia ohatran'ny hoe tany le flou dia tsy mipotsaka ny teniny hoe reto zavatra retina hoe misy une partie, bonne partie
avy tarina ohatran'izao. Non seulement ianao malagasy vao fitaka, fa en plus ianao mizaka maimbo mihitsy am'izao. Agir pour Mada entre en action. Près de 10 000 € récoltés depuis son lancement samedi dernier par la plateforme Agir pour Madagascar. Raha fahafantarako azy ny afeno soa anatin'ity. Les boakely sous-estimé nga André Rajoelina iny. Oui, hein. Sur place, la situation se dégrade de jour en jour. Le sud de Madagascar est en proie à une extrême sécheresse. Et dans certaines régions, la population n'a plus à manger ni à boire. Tena mba cause. Tena opasisa tsy mainga amin'izany raha fa aleo ny tena zany mba tsy hiditra, tena lasa manao an'itony fandaharana itony ianao dia lasa tafiditry ny fahatezerana sy tafiditry ny devoly. Fona Jesosy, tena fona Jesosy. Un VNDC a été signalé à Kilimaru-Vuhatse. À Kilimaru-Vuhatse. Il s'agit d'un adolescent de 14 ans, selon la presse locale. Touchés par cette situation dramatique, de nombreux Réunionnais ont manifesté leur volonté d'agir pour venir en aide à leurs voisins malgaches. Les associations s'organisent pour rendre cela possible. Certaines s'unissent sous forme de plateformes, comme la plateforme Agir pour Mada ou l'opération Kéré 2020. Manao koa ny akama aty Frantsa, collecte solidaire. Manomboka 1er nareo manaritra azy tompoko, ary rehefa manaritra zany dia araky instruction amin'ity le confinement ity dia olona ray ihany no anaty tomobile mba hifona anareo tompoko ary mba engaviana fa hieritreritra zao zay hoe mety hangataka bon le temps imparti est trop juste. Je vais voir qu'est-ce qu'on peut faire par rapport à la commune, par rapport à la mairie ou par rapport à la préfecture. Une autorisation de circuler pour les uns et les autres qui viendront déposer leurs dons, sinon leurs dons en moi. Zay. Tena mifona rangaha fa tena sorena be ary tena tezitra aho. Ni n'a plus à ni manger ni à boire. Aiza Antananarivo, mangina ve Antananarivo? Satria ve rehefa tsy fahoriana miaraka amina Antananarivo dia jerena fotsiny ohatr'izao. Sao dia mba tsy milamina, sao dia mba tsy mety e. Firy ny zanaky Toliara mipetraka ao Antananarivo eo. Firy ny zanaky Toliara mipetraka aty Andafy ety e. Maheno anareo ve za? Araka le teneniko maro momba le Ivoirien moa. Raikitra raiky andavam-bola na ny kafe ako ary nanjavona. Tsy nisy addition hitako teo fa hoe zay manana kanioty. Mobilisation générale any anay Ivoirien amin'ity resaka alasanao Ouattara ty. Mianatra fotsiny ianao dia miondrika hoe raha mieritreritra ny rasisme amin'ny malagasy, pas tous les malgaches bien sûr, amin'ireto afrikanina reto, nefa reto zany ny fisainany efa fantany zany atao hoe intérêt général
intérêt amin'ny firenena mijaly le vahoaka de mobilisation générale ny anay ty ozy izy. Na ireny ino ty izy teo sportif haut niveau reny raha ozy izy manao antody ao manao participation malagasy raha hanao fety izy misy hitako amin'ny Facebook eo presque par semaine fety foana any La Réunion any ohatrany misy anniversaire foana nefa dia hitako zao mingana zany olona zany hoe tao anatin'ny mafimafy ady ihany koa tsy mba mahatsiaro koa sao dia mba tokony misy atsipy any Madagasikara izy ity tsy voatra io firenena io tant qu'on n'est pas uni, tant qu'on ne soit pas uni et tant qu'on ne soit pas solidaire. Tenin'ny Macron zay Emmanuel dia nindramiko aloha androany satria marina loatra ilay teniny nous devons rester solidaires. Nous devons rester unis et solidaires. Davara, fais-le-moi ton truc. Qu'est-ce que le bonheur? Est-ce que le bonheur c'est d'avoir une coconut au bord de la plage? Est-ce que c'est d'être tout seul ici dans un hôtel 5 étoiles? Azadino amin'ny zoma zao ilay procès tokony hoe amin'ny valo sasany tsika no tonga eny toerana porte de Clichy dia eo amin'ny parvis eo no ataontsika fotoana na eo amin'ny accueil andram-piaona daholo a Ohatsika izay manome don zany a dia zao natao manoratra mialoha aty amiko ianareo dia andefasana attestation avy amin'ny akama na ny ami promada amin'ny mission zay zavatra ataonareo. Veloma manoratra mialoha zany ndahartoko.
Ninino mitranga, ninino mandalo eo amin'ny fiainana. Tsarovy, fa hain' Jesosy mamahy ny zavatra rehetra. Hain' Jesosy manova ny zavatra rehetra. Izay tsy hain'ny olona atao, hain'Andriamanitra. Hain'Andriamanitra ny manova ny fiainana. Hain'Andriamanitra ny mamonjy anao. Hain'Andriamanitra ny manafaka anao. Hain'Andriamanitra ny mahatanteraka ny fanirianao. Saotra ny Lucien Randrianina antsika nanao ny hira iny a. Ao mba andefa amin'ity dia samy matory daoly mandram-peona, samy mitsakotsako amin'ny zavatra tenenina daoly. Ny firenena endy sy ny vahoaka endy dia malala ny tokony ataony. Tain'Andriamanitra Ersan. Il revient à ma mémoire des souvenirs familiers. Je revois ma blouse noire lorsque j'étais écolier. Sur le chemin de l'école, je chantais à pleine voix des romances sans paroles, vieilles chansons d'autrefois. Douce France, cher pays de mon enfance, bercé de tendre insouciance, je t'ai gardé dans mon cœur. Mon village. Tanareo andihy slow amin'izany hira zany, tena mila fahaizana. Andramo kely anie enoy dia mandizonareo slow. Ditanareo. Sur le chemin de l'école, je chantais à pleine voix des romances sans paroles, vieilles chansons d'autrefois. Douce France, cher pays de mon enfance, bercé de tendre insouciance, je t'ai
t'ai gardé dans mon cœur. Mon village, au clocher, aux maisons sages, où les enfants de mon âge ont partagé mon bonheur. Oui, je t'aime, et je te donne ce poème. Oui, je t'aime, dans la joie ou la douleur. Douce France, cher pays de mon enfance, bercé de tendre insouciance, je t'ai gardé dans mon cœur. Oui, je t'aime, et je te donne ce poème. Oui, je t'aime, dans la joie ou la douleur. Douce France, cher pays de mon enfance, bercé de tendre insouciance, je t'ai gardé dans mon cœur, je t'ai gardé dans mon cœur. Les formateurs qui ont le succès ne sont pas forcément les meilleurs formateurs. Ce que je veux vous dire, c'est vers les docks où le poids est l'ennui. Ils arrivent le vent, alourdi de pluie des bateaux. Il y a du monde important avec des